Tafahaona soamantsara aminareo indray izahay hanaraka ny météo tsika manolotra ny arahaba ho an'ny tsirairay avy isan-tokantrano. Ny sarin'ny zanabolana avy hatrany no ndeha hanombohantsika ny fotoana. Nisy ny andian-drahona malefaka tany amin'ny faritra amorontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny ary torak'izany tety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny amin'ny rafitry ny toetr'andro aloha androany dia ny tany amin'ny tapany avaratra dia mbola nanjakan'ny volon'androm-pahavaratra fa ny ala izay malefaka sady tsy marin-toerana kosa no tany amin'ny tapany atsimon'ny Nosy. Noho izany, ny mety ho toetr'andro vinavinaina ao amin'ny rahampitso alahady maraina dia andrahona ny andro any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy sy aty amin'ny faritra Menabe, Antsimo Andrefana, Androy, Anosy ary amin'ny faritra Horombe fa ny faritra sisa dia Hanorina tandrifindrahona malefaka miatoato. Ny tolakandro dia ho avy ny oran-tandrifindrahona araha-kotroka indrindra aty amin'ny faritra faritanin'i Mahajanga iray manontolo iny, torak'izany amin'ny faritanin'Antsiranana, Antsiranana iny, Toamasina, Antananarivo ary ato amin'ny faritra Menabe. Fa ny faritra sisa dia hanao andro mitankorana. Ny maripana indray no jerentsika dia somary hisy fidinany kely ny maripana mangatsiaka ao amin'ny rahampitso indrindra aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Tsara izany raha sady mitondra akanjo mafana ny any no mitondra aro orana ao amin'ny rahampitso maraina. Fa dia ho 15 hatramin'ny 18 degré celsius aloha izany ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny ilany atsinanana dia 21 hatrany amin'ny 25 degré celsius ary 24 hatramin'ny 26 degré celsius kosa ho amin'ny ilany andrefana. Raha ny maripana ny tolakandro dia somary hisy fidinany ihany, indrindra ety amin'ny faritry ny afovoan-tany fa 25 sy 28 degré celsius izany, fa ny ilany atsinanana ahitantsika 29 hatrany amin'ny 31 degré celsius, 31 hatramin'ny 34 degré celsius kosa izany ho amin'ny ilany andrefana sy ao amin'ny faritra Sofia sy Betsiboka ao. Ny nosy manodidina antsika indray ary izao no jerena dia ho maina avokoa ny toetr'andro any Milan sy Nairobi ary Bangkok fa ho lalovan'ny rahona izany any Paris sy Nairobi sy Johannesburg. Ho an'ireo nosy manodidina antsika kosa indray ary dia any Port Louis ho avy ny orin-tandrifin-drahona Raikotroka, toraka izany any Saint Denis fa ao Seychelles sy Comores dia ho maina tanteraka ny toetr'andro. Dia hatreo ny fotoanantsika androany. Mametraka mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.